Angambany izy Dina. De izy Sarah. De za Tiffany, de izy Mathieu. De zahay a Food Lovers. Androany nareo a dia hoentinay na toerana tsara be anankiray a eny amin'ny partie Andravoahangy ambony eny. Inona ny anarany? Any amin'ny Snack I. Snack I. Snack I a, de ho andraitsika androany a hanao dégustation, de andao ary tsika e. Ndao ary e! Tonga aty amin'ny Snack I. Tsika izao a, de ato indray no entinay hanao dégustation nareo a, de Androany, anarana de aty Andravoahangy ambony a misy antsika a. Io hitanareo io zao a lalana amin'ilay fiakarana. Ity a ilay Any tonga any amin'ny pharmacie. Gerboro a, any pharmacie a. Dia io a no misy an'i Snack I. Andao ary tsika e. Le Snack I aminazy a, dia ry zareo moa zany a maha hoe snack anazy a manao pâte, sambosa, hamburger a, dia manao plat du jour zareo a, vary sy laoka, riz cantonais, spaghetti, misao, dia ny tsakitsaky amin'ny maha snack azy a, pizza, tacos, croque monsieur a, burger, frites, dia ohatran'izao moa zany a ny décoration an'zareo a. Dia ato ny vitrine. Tonga ato amin'ny Snack I zany tsika aty Andravoahangy ambony misy anazy a, Snack I. Dia ohatran'izao a ny carte menu an'zareo a, mahafatifaty kely, hafa kely a. Dia ato aloha tsika mahita hoe pizza Snack I a, PM sy GM. Dia ny PM ny anazy a 5000 ariary, dia ny GM 10000 ariary. Izany hoe mbola tsy nahita pizza mora ohatran'izany ahako. Boisson a, PM a, jus naturel a, star a, dia milk shake. Dia ato amin'izay tsika mijery ny karazany. Ato aloha tsika manana sandwich, sandwich poulet a, na jambon fromage a, 5000 ariary. Misy koa burger a, simple na burger snacky miaraka amin'ny frity a, 10000 ariary. 3000 ariary le burger simple a, mitovy amin'ny vidin'le burger any Queens, tena hoe mora. Dia ny frity a, manao frity nature zareo a, frite au fromage dia frite bolognaise. Dia ny frite nature a, 2000 ariary a, dia avy eo 3000 ariary dia 5000 ariary. Ato isika manana ny pâte, ny pâte an'zareo a, spaghetti bolognaise. Dia tena nanamarika anahy tamin'ity carte ity zany a, misy PM ilay izy a, dia misy GM. Izany hoe raha tena spaghetti bolognaise ianao a, ka tsy dia manam-bola dia manana spaghetti bolognaise PM zareo a, 5000 ariary. Dia avy eo a, misy koa 10000 ariary. Dia ohatr'izay koa ny carbonara a, 6000 ariary a, dia 14000 ariary ny GM. Misy ao koa misy PM sy GM, iny zany no tena spécialité an'ny Snack I a. Misy version GM sy PM daholo a ny pâte. Dia ny misao a simple a 5000 ariary a ny PM a, dia 10000 ariary ny GM. Dia ohatr'izay hatrany hatrany a, dia misy koa ny soupe. Dia ato indray tsika manana an'ilay karazana. Tsakitsaky, snack inona ny fitenin'zareo anazy a? Mbola atao amin'ny snack i a, dia misy a katilesy a, 1000 ariary, yaourt a, brownies a, flan a, gaufre a, pancake a, croquette de poulet a, croque monsieur a, panini a, cordon bleu a, gratin a. Dia ato indray a misy karazana steak. Ny steak-ny a au fromage a, na steak frite a, na steak cheval. Zany zao tena intéressant koa fa mbola tsy nandramana. Dia farany a manana spécialité izy zany a, cordon bleu a. Ito zao aloha tsy maintsy andramana izy diny ty cordon bleu snack ity a. Dia misy koa riz cantonais. Ny variation de prix an'zareo zany a, tena mora indrindra misy 700 ariary a ato a, lafo indrindra angambany a 14 000 ariary. Zany hoe ny avantage ny ato amin'ny snack i zany a, le mpianatra rehetra tia manodidina aty a mety be aminazy ny ina moa le prix, surtout le PM zany. Hitako hoe mbola tsisy ohatr'izay hatramin'izay nisy ndao andramana. Ny prix an'zareo zany tena mora, tena mora, tena mora, tena mora. Dia andao ary andramana, dia tantarainay anareo hoe ahoana ny tsirony. Tiffany moa zany a variana be a mijery an'le karazana déco kely ato a, malemilemy kely reto gâteau déco reto a. Dia ankoatran'izay a, zareo koa manao emporter ohatran'izao a, ny packaging personnalisé a, afaka asiana burger a, frite na pâte. Dia zay. Rana sakafo zany tsika androany a, dia poulet a, pâte a, dia tagliatelle, soupe. Dia ino itsy farany itsy? Burger, dia frites, dia sauce ketchup, dia mayonnaise, dia siramamy. Sira siramamy. Merci zoky. Dia iza zany tendry andrahoana voalohany ireo? Ty. Reto daholo zany a sakafo andramanay androany a. Ato a misy cordon bleu snacky a plus frite. Ato tsika manana spaghetti carbonara GM. Marina fa ny spaghetti carbonara zareo a 6000 ariary ny PM, dia 14 000 ariary ny GM. Dia eto indray a misy ny tagliatelle PM, tagliatelle fruits de mer. Dia ato a misy soupe snack i a, tena ngeza be, be da be a. Dia reny moa zany misy jus a, hitanareo reny a. Dia misy milkshake ty zao banane, dia ty anankiray ty a milkshake chocolat. Dia ato a fa tsy ny kely indrindra burger a snack i. Dia zay zany dégustation antsika. Ny zavatra nanamarika anahy koa zany a, le couvert zareo a mahafatifaty be, mihaja be, ohatran'ny hoe azo ondanana zany. Anandrana sakafo zany tsika, tagliatelle, fruits de mer. Inona avy ny hita ao anatiny? Misy inona avy? Fromage. Ahoana ny tsirony? Tsara be. Dramorany dia inona koa ny hitandriako ohatran'ny fromage? Ohatra amin'ny fromage, poulet, de crevette, ohatra hoe poisson. Tsara be. Sady atono. Inona moa zany fa ny latabatra eto zany mila tsy omby mihitsy ny sakafo rehetra izay hohaninay ato. Ito ilay tagliatelle teo, ato mbola misy an'ilay cordon bleu be, ity misy misao GM simple, ato ity efa nisy ny tagliatelle-ny dia soupe, jus, burger. Dia Dina zany no hanohy ny tantara. Hanao an'ilay dégustation amin'izay zany za an, dia ho atomboko amin'ity ny anà, burger snacky an, dégustation ako androany voalohany, dia ho andramako an, ho andramako an ny frite. Marihina moa izany fa vao voalohany ity zavatra hitako ity an, ny frite-ny zareo rehetra rehetra dia tena pané ry havana a, pané. Ohatran'ny hoe lasa croquette de frite izany, tsara be, tena tsara ilay izy. Ohatran'ireny mihinana croquette-na ovy ireny nareo an. An. Atonony tsara ny assaisonnement an. Matsiro be ilay ovy. Eh, hanandrana burger aho an. Burger snacky an. Zavatra hitako ao anatiny an, ohatran'ny misy steak haché an, dia misy ohatran'ny karazana terrine. Dia misy fromage, misy oeuf dur, dia misy sauce burger sy ny tomate ary ny salade. Ny pain any fait maison. Dia ho andramantsika amin'izay ary izy izao. Tsara be ny tsirony ao. Tsafiritika be an, feno tsara daholo ny éléments rehetra rehetra an. Sady misy harmonie ana goût. Ohatran'ny somary mamimamy ilay buns an, dia tsara be ny saosiny. Tsy écœurant fa tena matsiro be fa tsara. Tsara be tsy mankaleo zany. Zay ny dégustation ato amin'ity an. Averiko kely ity fa original be. Dia ity zao koa ny dégustation-ko an. Soupe snacky. Dia ho andramantsika amin'izay ary ny soupe snacky. Inona no ao anatiny? Garni be ilay izy an. Soupe garni an, misy nouille an, misy poulet an, misy boulette an, misy crevette an, misy atody an, dia misy atody sous toute forme. Dia ho andramantsika ity ilay paty an. Tsara be ny patiny an, fait maison, dia atonony tsara daholo ny assaisonnement-ny an, tsara be an, asiako bouchée anankiray ho anareo iny rehetra rehetra iny. Rehefa andro mangatsiatsiaka ohatr'izao zany an, tena idéal mihitsy ity soupe ity fa tsara, atonony tsara ny assaisonnement-ny an, mety tsara tsy dia hoe mavesatra be an, eo garni tsara. Dia izay an ny mahakasika ny lasopy snacky, ron'akoho ny ampiasainy an, dia tsara be, ron'akoho tena d'origine mihitsy. Dia izay ny dégustation-ko an, dia hanandrana kely farany aho an'ity an'i Tiffany ity aho fa tsy manaiky ny saiko. Ilay izy moa izany efa napoapoaka an'i Tiffany tsara mihitsy. Poapoaka. Dia andramako ity. Maheno beurre an, crème be an. Dia ilay tagliatelle tena frais be mihitsy. Tsara be. Misy poulet an, dia misy crevette. Izay ny dégustation-ko an. Ça va tsara tahin'Andriamanitra. Ndao andramana e! Ato amin'ny snack itsika izao an, dia za indray izany izao ny hanandrana an. Dia sakafonay moa izany araka izao hitanareo izao an, izay indray ary no tsy omby an'ilay latabatra satria peda be mihitsy ny zavatra nalainay. Dia hanombohako anazy an ity tagliatelle GM ity. Ohatran'izao ny paoziny an. Zoky sao dia arahina maman? Hiarenana maman? Ok'izay moa fa ny anazy kely sisa dia lany. Dia le tagliatelle moa zany napoakan'ny zoky a, fa le spaghetti a carbonara zany a no andramako. Dia fihinanana azy a, vakina le tamenany ity a, dia aparitaka, dia afangaro ry zareo. Misy crème be aloha zany eo ambany eo a, dia manitra fromage be ohatran'izao. Haiko na hitanareo a, fa reny izy reny a, dia afangaroko tsara mihitsy moa zany. Dia avy eo a, maka bouchée anankiray a, dia ahodikodina ohatr'izao a, roradroraka be le fromage any zareo iny e. Dia manitra fromage a, maheno beurre a, dia hanandrana an'ity, ity ny bouchée anareo. Tsara be le izy a, tsy mila sira intsony a, fa le fromage a no efa manasira anazy a, tsy be sira mihitsy a, juste parfait ny hanina. Dia le inona moa? Le amin'ny sisiny iny angalako kely ihany. Tsara be. Dia ohatr'izao hoe j'aime a, dia ohatran'ny Tiffany izy ny PM. Dia nefany a, ny PM raha carbonara dia 6000 ariary, donc tena azahoana be mihitsy zany ity, nefa tsara le qualité-ny. Manaraka ity indray no andramako. Ity a ny antsoina hoe cordon bleu Snack I a, miaraka amin'ny frite. Le frite moa zany efa nazavain'i Dina teo ihany momba anazy a. Somary pané le izy a, ohatran'izao. Dia asiako sauce mélange. Ohatr'izao ny cuisson-ny. Matsiro be na le panure ary misy tsirony. Raha mamay be zao ity dia hafa mihitsy koa ny tsirony. Zay mbola be resaka be teo. Tena tsara. Dia tapahantsika eto ilay izy a. Hitanareo amin'izay hoe ohatry ny ahoana. Dia ny couvert-n'ny moa zany a, publicité kely a. Ohatran'ny hoe portefeuille tsara be, malefaka be a. Dia tapahantsika izy ity. Ataoko misopirana mihitsy amin'izay mba tratra tsara izay eny ampovoany eny. Cordon bleu a, Snack I. Zany izy zany a. Io izy zany a. Dia ny panure-ny tsy matevina be a. Dia tsily anankiray a. Ohatran'izao. Hitanareo tsara angambany a. Dia alao ity fa ity ny ohatran'ny hitako mikarepoka kokoa. Hohaniko amin'ny tanana na tokony hohanina amin'ny fourchette a. Amin'ny maha hoe snack anazy moa zany a, dia plutôt fast food. Frais be ilay izy a. Juste parfait ny assaisonnement-ny a. Masaka tsara amin'ny antonony ilay ao anatiny a. Dia misy tsirona fromage mazava ho azy mitsonika ao anatiny ao. Tsara le. Dia asiako jus kely a. Jus an'zareo a 1500 ariary raha tsy diso aho eo eo. Juste à 1500, jus naturel raha tsy jereko rehefa avy eo. Carotte citron. 2000 ariary hono izy dina. Misy koa zany mba manome sopapa kely ao ambadika ao. 2000 ariary a, carotte citron tena tsara be a. Milay be maheno an'le fond de bouche an'le citron. Farany fa tsy ny kely indrindra, misao a GM. Ohatran'izao ny paoziny a. Hitantsika ao anatiny a, misy atody a, dia misy atody a, dia dur indray a, dia nendasina iray a, dia misy pâte a, dia karaoty a, fa plutôt croquant ny cuisson-ny. Misy totokena, dia misy poivron a, dia kotomila, tongolo maitso, izay. Dia andramantsika ity tantara ity a. Manasa zareo a. Tanako moa zany a. Dia ao anatiny a misy crevette ohatr'izao. Io e. Spaghetti le pâte-ny. Fa le soupe a, pâte fait maison. Lany Tiffany zany a le tagliatelle andraso aloha asehoko anareo a. Io zany a Tiffany a, ndraso anontaniantsika izy hoe nanahoana ny fahitany an'le tagliatelle. Ao ary papa. Tantarao hoe zoky ahoana ny tsiron'ilay izy? Tsara sy azo ihany daholo ilay izy dia hohaniko satria tiako be ilay izy. Marihana fa tagliatelle PM 5000 ariary zany a le nohanin'i Tiffany teo a. Dia lany daholo izy. Le misao teo kay moa tsika no mijanona io a. Asiako bouchée iray farany zany a ho anareo rehetra any an-trano a mijery anay a amin'izao andao andramana izao. Zay zany mahita hoe ato amin'ny Snack angamba mora indrindra izay nanaovanay andao andramana hatramin'izay a, nefa tsara le qualité an'izy. Donc ho anareo mpianatra rehetra aty amin'ny manodidina aty a, tena mety aminareo ty satria misy prix PM le izy. Tena tsara. Tsy be sira le izy a, ataony tsara, be assaisonnement, croquant be le ino moa? Toy ny carotte sy ny mpandeha tony. Dia asiako jus de carotte farany a. Tiako le jus de carotte satria misy citron amin'ny farany. Dia ty milkshake ty andramanidina 2500 ariary. Dia zay a ny dégustation ako. Dia amaranantsika ny dégustation a, atao milkshake indray a, idina no anandrana azy izy tsara teo. Dia ho andramako. Tsara be le izy. Iny be ny tsiron'ilay ronono. Tsy haiko nareo le efa nanandrana an'ireny candy à choco ireny? Fa mitovy tsiro amin'ilay candy à choco le izy. Tsara be miaraka amin'ilay cacao. Dia ho andramako ihany koa ty milkshake banane moa. 2500 ariary. Tsara an. Tsy haiko na banane izy ity na vanille. Fa tiako asiana rappel banane kely izy raha ohatra ka miteny banane. Tsara be. Possible. À confirmer iny zany. Dia andramako amin'izay a ilay cordon bleu. Zay tsara moa zany a manam-paniriana hanao mukbang dia mikotrakotrana kely. Tsara be le misy fromage an, misy poulet an, dia misy ohatran'ny hoe charcuterie. Tena mety tsara mihitsy no. Raha ho an'le mpianatra, ho an'le tanora mba te hisakafokafo kely, tena matsiro be. Farany angamba tsengoa kely ty. Dia tsengoa kely ty. Misy fromage an, dia misy crème, tsara be. Ohatran'le fanao maman Sarah rehefa any an-trano ty. Tsara. Sauté au beurre. Tena tsara ny sakafo ato. Tsotra, simple fa mora nefa tsara ny tsirony, tsara ny produit ampiasaina. Zay a tato amin'ny Snack I. Anao mpandeha lavitra agny, tandrigneso anao mpandeha lavitra agny, zahay mandigny aketo mazahoany mamy anao mpandeha hitady alavitra agny, yeah. Tsodrano amiako indeso tsy moramora mitady ny meva tsy azo mandrimandry koa ny vola tsara tsodrano maroro ateza irin'olo fotsy agniry olo anao jola. Oh yeah, tsara tsodrano anao. Hitanareo zao moa zany a, dia Tiffany zany cyclone nandravarava indrindra. Zay moa zany a, be da be le nandramanay a, ataony tagliatelle, misao a, cordon bleu a, indrindra moa fa ty cordon bleu ty a, dia burger. Dia zay ny aventure antsika tato amin'ny Snack I Andravoahangy ambony misy azy a, eo ambanimbany kelin'ny pharmacie Miaina. Dia marihina fa atao amin'ny Snack I dia sans porc. Cuisine sans porc ho anareo tsy mihinan-kisoa zany a. Nefa le zavatra rehetra nohaninay teo ohatran'le sakafo rehetrarehetra reny fa le izy plutôt à base-na poulet, à base-na bœuf, à base-na inona moa steak, totokena sy ohatr'izany fa sans porc zany ny ato dia ho anareo be da be abonné nanontany anay hoe aiza no misy an'izany dia ato amin'ny Snacky Andravoahangy ambony no misy azy. Dia rarivontsika ny fotoana toy ny mahazatra manome ny. Inona Tiffany? Tsara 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 la ye. Mazahoan'ny mefa Jola. Ny note cadre tao amin'ny Snack I dia omenay 8,5 sur 10, 8,5 sur 10. Simple be le cadre nefa madio dia efficace tsara, mazava tsara daholo, misy latabatra. Dia madio be ao. Dia amin'ny snack azy moa zany, snack azy dia vao miditra ianao dia mahita vitrine misy snack, misy inona moa, cordon bleu, misy sambosa, misy pizza, be da be ny zavatra anaty vitrine. Dia ny zavatra remarquena sy dina koa le toerana kely somary teritery zany fa hainy tsara ny exploité anazy ny décoré anazy dia mahafinaritra. Mety hoe ny souci kely angamba ny teo amin'ny parking satria zay moa zany tsara vitana tonga dia nahita parking eo ampita eo. Fa amin'ny partie Andravoahangy ambony iny zany somary manahirana mihitsy ny parking fa zay ankoatran'izay ça va. Ny note service ao amin'ny Snacky zany dia omenay 8,5 sur 10. 8,5 sur 10, tsara ny service, efficace tsara. Ety am-piandohana dia misaotra ny Madame Rondro zay. Merci beaucoup à Madame Rondro. Snacky tamin'ny fandraisana, gérante ny Snacky, tamin'ny fandraisana anay tao nafinaritra ny fandraisana, mankasitraka. Isaorana ihany koa ny ekipa ny service tarihan'ny Madame Tahiry ao amin'ny Snacky ary chef Tolotra zay tao an-dakozia nanome ny sakafo matsiro mafilotra tsara dia Mariana moa zany fa service ny zareo emporté. Manao emporté izy. Dia manana packaging ohatrany personnalisé zay zareo misy hoe Snacky dia en gros zany tsara le service. Tsara. Ny note sakafo zany dia omenay 8 sur 10, bravo be tsara ny sakafo amin'ny ankapobeny. Ohatrany ahoana ny prix, Sarah? Ny prix zany dina dia entre 700 ariary ka hatramin'ny 14 000 ariary ny lafo indrindra. Moyenne eo En moyenne 5000 ariary, 6000 ariary eo zany. Tena Marihana. anisan'ny resto mora indrindra tato anatin'iny. Ndao andrama Hatrizay misy iny zany zareo mora indrindra. Dia oui, izy zany cuisine sans porc, tsisy kisoa zany eo amin'zareo dia ny sakafo nalainay teo moa zany be dia be. Dia ny zavatra nanamarika kely anahy koa ry zareo manao format ohatrany hoe misy GM. Dia misy PM. Dia nalainay Intéressant teo be zany ho ana mpianatra ho ana na mpianatra na mpiasa. mpiasa, c'est Le ça. PM indrindrindrindra satria eo amin'ny 5000 ariary eo dia efa mihina spaghetti spaghetti bolognaise, zavatra ohatr'izany misao dia ireny zany hitako hoe ho ana mpianatra zany tena ça va. Sady amin'ny maha catégorie snack azy hitako hoe tsara ny sakafony. Dia manao plat du jour koa zareo. Dia ao anatin'izany zany d'abord aloha zay nihinana jus de carotte citron zay tena tsara. Ie, frais. Tsara be le mihitsy, tsiron'le matsiro. citron faran'le carotte. Dia naka koa zay milkshake tonga dia Choco sy qualité banane. Qualité Plutôt be, ohatrany Candia zany le izy raha ohatra ny hoe mpisotro Candia nareo. Voilà, ny retour kely par rapport amin'le izy le milkshake banane tsy hainy tsara le maha banane azy, tokony mba nasiany Saika touche vanille. Banane original, voilà. Ah, tsy ampy Dia zay kely. Zay voalazan'ny Sara zay mihitsy le izy. Dia ina avy ary ny plat nalainay atomboko sady ity zany coup de cœur anay sy Dina cordon bleu Snacky plus frites. Tena tsara le Frites. Le frite sy le cordon bleu satria izy zany amin'ny maha hoe sans porc ny cuisine dia ohatrany mampiasa ohatrany Simple le galantine goût. zay ballotine de volaille dia iny zany solona mortadelle, simple tsara, sain tsara le goût. Dia le fritiny reto, le fritiny. Le frite ny tena original be, satria inona ny antony? Ohatran'ny pané zay le fritiny a, dia mikarepoka tsara, dia ianao zany ohatra mihinana frite croquette de pomme de terre hafahafa zay, tena tsara le izy. Dia naka ihany koa zay a tagliatelle aux fruits de mer a, petit modèle, zay tena naripaka. Coup de cœur an'i Tiffany. Tantarao ohatry ny ahoana le tagliatelle, Tiffany, le landry? Ny tsara be le izy, dia tiako fa laniko daholo, nefa le izy dia tsara. Tsara olo le izy a, lany Tiffany daholo zay zany ny teneny. Dia naka koa zay a spaghetti carbonara GM. Oui, carbonara GM. Nisy ihany koa tao ny min sao snacky zay nanaovako retour kely any. Nisy bemol kely zany le pâte. Nisy soupe snacky nalainay tao a, dia pâte somary fait maison zay le izy, dia tsara be noho izany, dia le nametraka kely zay hoe le misao zany. Misao raha mba mety atao an'le nouille fa tsy spaghetti. Fa tsy spaghetti. Dia tsara be. Sinon ny burger snacky koa no nalainay teo a, tena gourmand be, dia miaraka amin'le frity, tsara amin'ny vidiny tena mirary daholo zany rehetrarehetra zany. Dia le frity moa zany a nisan'ny tena tiandina koa, satria somary pané zany le fritiny zareo, dia croquant mahafinaritra. Zay. Dia zay a ny sakafo tao amin'ny Snack I. Dia zay ny dégustation anay tao amin'ny Snack I teny Andravoahangy ambony a, eo ampitany Top Flight. Dia misaotra an'iza moa tsika, Tiffany? Misaotra betsaka anareo abonné rehetrarehetra, dia bisous be daholo a. Ao amin'ny Instagram, YouTube, Facebook, TikTok, TikTok dia LinkedIn. Misaotra anareo rehetrarehetra, misaotra anareo koa noho ny fatokisana anay amin'ny tsiry izay hoentinay a, misaotra anareo a ampitiavana be nanomezanay anareo an'ireny bon plan ireny a. Misy ho an'ny catégorie rehetrarehetra ny andao andramana, fa tsy dia tena hoe amin'ilay lafo be foana. Dia misaotra anareo rehetrarehetra, kopatanana. Dia bisous be daholo nareo, bisous zoky zany. Mazahoan'ny meva jôla ho tahian-Jagnahary sy ny razagna, ho ambinigny amin'ny zavatra isasaranao anao.